Tumai folona ny hiteny amin'ny Expo Forêt-lo Tanjombato androany tao anatin'ny andro voalohany ny tiatsika ity dia efa miditra amin'ny andian'ny faharoa. Porofon'izany ny fahitana ireto ankizy mpianatra avy eo anivon'ny akama ireto nitsidika ireo trano efa maro teny an-toerana liana tokoa izy ireo. Ny zavatra anankiray tena mampiavaka ato anatin'ny foaran'i Azia 7/7 dia ny fahitana an'ireto ankizy avy eo amin'ny akama izany hoe akan'ny marina etsy 67 hectare. Mahafinaritra be ny mahita an'izy ireo mandeha mitady mijery ny zava-baovao ety Tanjombato ka ianao ve dia ho ambakan'izy ireo manasa anareo ho tonga betsaka hitsidika an'ity Azia 7/7 ity. Safidy manokana koa izay hoe mba tena hita akaikin'le bajaj satria ny bajaj anisan'ny vokatra avy any Azia. Ho anontanintsika ny tompony andraikitra hoe inona ny tena manetsika an'izy ireo hitondra ndreto ankizy ireo aty Tanjombato atao amin'ny farany Azia. Zareo moa izany tsy dia mahita an'izao hetsika izao ka ny tanjona eo amin'ny akama dia ampiseho hitondra ankizy hafantatra hoe misy zao fampisehoana karazana vokatra avy amin'ny orinasa maromaro isan-karazany. Izay moa izany a anatina tongavanay androany aty dia fiaraha-miasa amin'ny sepoly ambony estime etsy amin'ny davamanko. Ya dia zareo zany miantoka amin'ny fitondrana sy famerana aty izany. Ya ary zareo amin'ny estime zany no miantoka ny fifezivezena eo.